Salama tompoko ô. Salama tompoko ô. Dadabe Noely Manaova fety sambatra daholo. Ahin. Salama tompoko, omeo vaovao zahay. Tratry ny krismasy e. Salama tompoko, omeo vaovao zahay. Joyeux Noël. Vaovao an-tsary an-tsirankira tsy mitanila. Merry Christmas. Salama tompoko, omeo vaovao zahay. Fitazonana an'i Augustin Andriamananoro, saika raikitra hatramin'ny sakoroka hono satria amin'ny talata vao hivoaka ny didim-pitsarana ka tsy nanaiky ny vahoakan'i Soamahamanina ary nitaky ny hamoahana azy tsy misy hatak'andro satria hono na fahafahana vonjimaika aza tsy azo ka dia tsy afaky ny hanao noely izany izy mandra-piandry tokony hikaly vorontsiloza lasa mihinana mangahazo. Nareo olon'i Soamahamanina nareo amin'ny mapar dia tsy nanaiky mihitsy hoe izy hiverina higadra ka dia tezitra ny nihorakoraka nitabataba hoe tsy naninona anie izy fa niaro ny tanindrazana ka manahy mafy ny ekipany sy ireo mpanaraka azy ny amin'izay mety ho valim-pitsarana sy ny sazy ny ankohonany rahateo malahelo mampalahelo hoe dia tsy hisy an'i dada ve ny noely. Ny sasany miandry an'ilay mpamonjy, ny sasany manao fety any am-ponja. Miisa efatra ireo mpanao politika hanao noely mangatsiatsiaka. Ao ingahy Alain Ramarison, ao ingahy Nivo Ratiarison, ao ingahy Jean Nirina Rafanomezantsoa, ingahy Andriamananoro ihany koa. Fotoanan'ny fampihavanana anie ny noely fa i Fanja mbola tsy vonona amin'izay velively. Tsy afaka vonjimaika anefa sady tsy azo vangiana ny fiarahamonin'ny iraisam-pirenena toa mangina. Zany ve mba cadeau? Eny Antanimora mandritra izany nefa miraradraraka ny galona. Colonel, général maro niakatra grade mahagaga ny fandriampahalemana aza toa mandady. Tamin'ny filankevitry ny minisitra tamin'ny latsinainy ireo galona marobe no tapaka fa hozaraina. Moa ve ny fizarana izany kintana izany no hampandry fahalemana ny tany fa misy galona galona kely ny akanjon'izay olona zay. Misy galona galona kely kintana roa kintana ray. Colonel teo amin'ny 40 teo eo no niakatra général de brigade ry zareo ary général de brigade teo amin'ny 17 no niakatra général de division daholo. Isan'izany ngia Florens Rakotomahanina sy ireo miaramila sy gendarme namany ka asio fiantraikany ary ny galona ananana raha tsy natao fotsiny hampisondrotra ny karamany na ny any ambanivohitra na ny eto amin'ny ville. Marina raha mahatsiaro voaaro zany ny kil de lasa ihany ny saina hoe fa maninona isika no mbola izesitiavan'ireo jiolahy mitam-piadiana any avaratra hatrany atsimo, ny andrefana atsinanana tsy adino, na halatra, vono olona, hatramin'ny kidnapping hatramin'izao tsy hay atao ahoana, tsy hay atao inona. Tsy hay hoe iza le dadabe noely ao ambony ao, mizarazara kintana, mizara kilalao, mila fanomezana koa ne ny malagasy zao, omeo fandriampahalemana ngoda be ra sitraka ao. Iadiana amin'ny tsy fitoviana, ny tsy rariny, kolikoly, dia miantso ny leader fanilo, manasa zay voakasika sy ny antoko politika manontolo, hidinidinika an-databatra boribory. Mila mangarahara sy fandrosoana mitovy tantana, zay no tena hitsiny hono raha hoe te hitantana, resaho aloha ny olona vao manapaky nareo, mba hifampatoky tsara rehefa avy eo. Tsy fitoviana, ny tsy rariny, fampianarana, fahasalamana, kolikoly, fandriampahalemana, fanjakana tan-dalàna ka latabatra boribory zany hono no atao, anomezana soso-kevitra ho an'izay filoha vaovao. Vaovao hafa mihitsy ny fampiasana saribao. Zay efa miala any ny solony zao. Asa aloha raha hety amin'ny fahefan'ny olona ny fampiasana fatapera mandeha amin'ny ethanol. Ny orinasa MCD Alliance Group no mikasa hivarotra azy io amin'ny herintaona ary zoky. Ny ethanol azo avy amin'ny fanodinana ny fary sady maro amin'ny hectare izany eto Gasikara. Ny kojakoja sy ny fitaovana moa afarana fa eto amintsika no atao ny fanambarana. Hisy raffinerie koa ny ao aoriana ao ho amboarina ahafahana manangona ethanol ny tena marina. Ho amidy 50 le fatana sy ny kojakojany, litatry ny ethanol 502 kosa ny mora lavitra noho ny gaz fa lafo kely noho ny arina. Mety hanova zavatra ka tsara ho fantarina. Tsara rehefa miketrika fa zany zao no tsy ampy, mankaleo ny fampanantenana sy ny fitaka maimbo ampy. Jereo zao ty, jereo ny anaovany azy, hainao ve ny solar gaz nataona malagasy? Ranga avy any fianara, i ramose Fetranjara, nianatra tany Antsiranana nivoaka ingénieur. Hitany fa ny 80 isan-jaton'ny olona eto Gasikara dia mahantra tsisy jiro, dia niainga ary ny sera. Namorona jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro, mora sady azo ampiasain'ireo sahirana isan'andro. Vita tanteraka eto ilay lampe solaire ary miaraka aminy dia misy chargeur. Ka na le pile tsy azo na le azo chargena.